Amkafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no anolorana ny arahaba mba piraritsoanao amin'ity zoma fahafolo ny volana aprily taona 2024 ity. Tonga eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matevenao ka asaina mpanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Ny vaovao mikasika ny valanaretina COVID-19 no isataratsika ny vaovao amin'ity alina ity. Hatramin'ny androany fahafolo ny volana aprily ny tolakandro teo dia tafiakatra 200 ireo olona voamarina fa mitondra ny coronavirus eto Madagasikara ka 7 tamin'ireo no tranga vaovao tamin'ity androany ity, ny 3 eto Antananarivo ary ny 9 kosa any Toamasina. Ny 140 no mbola tazomina eny anivon'ireo toeram-pitsaboana raha toka efa sitrana soamantsara kosa ny 140. Ny andindin'izay no arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana ity. Sambany no nisy zaza sy ankizy voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto amintsika. Zaza 7 taona sy 12 taona tokoa no voalaza fa pozitiva tany Toamasina taorian'ny fitiliana natao azy ireo raha ny fanambarana nataon'ny profesora Lolotina Anta tamin'ny fandraisany fitenenana androany atoandro. Ankoatr'izay dia olona 4 ihany koa no marary avy any renivohitr'ny ny faritra Atsinanan'io raha ny fitiliana natao. Raha tambatra dia mahatratra 200 ireo olona voan'ny coronavirus teto amintsika tamin'ity androany ity. Ny 110 amin'izy ireo dia mbola tsaboina fa ny 120 ambiny kosa efa sitrana soamantsara. Vehivavy 20 taona malagasy, vehivavy 40 taona malagasy, vehivavy 50 taona malagasy, lehilahy 7 taona izany hoe zazakely 7 taona, azo atao hoe zaza ihany koa 12 taona lehilahy ary lehilahy 30 taona. Izany hoe zany a 3 ny avy eto Antananarivo ary anakena zany a dia any Toamasina avokoa. Tamin'ny fandraisan'ny fitenenana io koa dia namafisiny fa misy ny fepetra tsy maintsy arahina vao azo lazaina hoe tena sitrana marina ny olona iray. Tsy maintsy mbola mandalo fitiliana maromaro izy ohatra ka rehefa negativa ny fitiliana indro misesa dia omena lalana afaka mody any an-trano soamantsara ilay olona. Fa manoloana ny fepetrany raisina mba isoroana ny tsy hiparitahan'ny coronavirus dia namoaka didy androany teo anivon'ny prefektura n'Antananarivo renivohitra manoloana ireo fepetra efa noraisina mikasika ny ameana ara-pahasalamana. Isany amin'izay ny sazy ho an'ireo izay tsy mitondra sy manao arivava eny an-dalambe, hoy ny prefet n'Antananarivo renivohitra, omena andro vitsy sisa ny mponina hiomana fa dia ho avy ny famaizana raha toka tsy manaraka an'io didy navoaka io. Raha mbola fampahafantarana fotsiny aloha no atao nanomboka androany dia mety hisy amin'izay ny sazy ho an'ireo izay tsy manao arivava ka mivoaka eny an-dalambe afaka 2 na 3 andro. Hoy ny fanazavana nomen'ny prefet n'Antananarivo renivohitra ny jeneraly Ravelonarivo Angelo. Andray fepetra koa ny teto anivon'ny prefektura zany a nisy arrêté fandraisana teo aloha didim-pitondrana fandraisana dia nandray an'ity didim-pitondrana larana fa 9 mid pref Paul ity zany zahay. Ny voalazan'izy io zany dia hoe didina ny olona tsirairay izay mivoaka ny trano mba hanao arovava. Zay zany a no fepetra tsy maintsy raisina. Ny zavatra hita eny an-tsena zany a na eny an-dalana raha misy olona 20 dia olona ray ihany no mitondra arovava. Izay zany dikan'izay zany ny 7 dia afaka mifamindra aretina ka mba tsy hitaran'izy io zany a dia niraisina io fepetra io. Mbola mampatsiahy ihany koa ity tompon'andraikitra ity fa tokony hihidy amin'ny 12 atoandro tsy diso avokoa ireo mpivarotra rehetra amin'ireo faritra izay ampiarana ny fihiboana. Manarak'izay moa zany dia hoe ny toeram-pivarotana dia tsy maintsy mihidy amin'ny 12 atoandro. Zavatra efa voalaza matetika ihany izy io fa fampatsiahivana. Ny olona zany a ny tokantrano dia tokony olona ray ihany no mandeha miantsena zany. I olona ray zany a dia tsy maintsy ahitana arivava. Zay zany a izy io tsy voatery hoe le arivava vidiana eny amin'ny pharmacie le lafo be reny fa na akanjo ao an-trano ary hoe tsy hanaovana tsony dia azo ampiasaina efa maharo iny a dia azo ampiasaina. Zay zany no fepetra andraisina
reo ataontsika hoe établissement bancaire na reo grande surface rehetrarehetra zay misokatra dia tsy mahazo mampiditra olona andeha hividy zavatra na andeha haka vola raha tsy misy arovava. No amafisiny jeneraly Ravelonarivo Angelo ihany fa dia hiaentitra trano ireo mpitandro ny filaminana amin'ny fampiarana ireo fepetra rehetra entina misoroka ny fiparitahan'ity aretina coronavirus ity. Kasika izay fepetra efa noraisina izay hatrany dia nahitana fienana hatramin'ny atsasany ny fanjifana solika eny anivon'ireo toby fivarotana solika araka ny tatitra avy amin'ny Office Malgache des Hydrocarbures na ny OMH. Isan'ny mahatonga izay ny fihoboana sy ny fihitsohan'ireo sehatra ara-toekarena indrindra ny sehatry ny fitanterana eto amintsika. Fanadihadiany Lovaramanatsoa. Nahitana fienana ny fanjifana solika ka nilatsaka 700 hatramin'ny 500 izany araka ny vaovao voaray avy amin'ny Office Malgache des Hydrocarbures na ny OMH. Araka ny fanampim-baovao nomenanay dia vokatry ny fepetra fihoboana trano ho fisorohana ny fiparitahan'ny coronavirus no nahatonga izany tranga izany. Voaterina ato avokoa ny asan'ireo kompania mpitaterana eto an-drenivohitra, ny zotra regionaly sy nasionaly. Etsy andanin'izany dia saika tsy afa-metsika avokoa ny sehatra maro tsy mihodina ny asan'ireo orinasa tsy miankina izay manamafy izay fienan'ny fanjifana solika izay, na dia mbola mahazo lalana hiasa ihany aza ireo mpitatitra entam-barotra maro samihafa. Nitsindriany OMH anefa fa mbola misy tahirin-tsolika manodidina 570 hatramin'ny 712 andro eo amintsika ankehitriny. Ary mbola hitoy foana ny famatsiana ireo tompon-tsolika toy ny eto an-drenivohitra izay feno tokoa amin'izao fotoana izao. Mbola mizotra araka ny tokony izy ihany koa ny fanafarana solika avy any ivelany ary eo am-panatanterana ny famononana ireo fiara be mpitatitra ny ao amin'ny Serana-tsambon'ny Tomasina amin'izao fotoana izao. Eo anelanelan'ny 20 sy 20 aprily 2024 no tonga eny amin'ny tsena ireo akora solika. Izany amin'izay resaka fitaterana izay ihany isika atao anatin'ity fanadihadiana ity. Efa manomboka mihavitsy ireo orinasa mangataka alalana hivezivezy amin'ny fitaterana eny amin'ny gare routière Andotapenaka. Taorian'ny 3 andro namelan'ny fitondram-panjakana ireo mpitatitra nasionaly hitondra ireo olona ody any amin'ny faritra misy azy avy dia mangina tanteraka ny gare routière eny Andotapenaka androany. Tamin'ny fotoana nandalovana teny an-toerana dia tsy ahitana na fiara iray mpitatitra nasionaly ary teny Andotapenaka. Ankoatr'izay dia mbola mitohy hatrany kosa ny famoahan'ny ATT ny taratasy fahazon-dalana mivezivezy ho an'ireo fiara ampiasain'ny orinasa tsy miankina. Sikaritra ho efa mihamiena nefa ireo solotenan'ny orinasa maka izany fahazon-dalana izany. Voaja tsara ihany koa ny fepetra rehetra amin'ny ady tsy hiparitahan'ny valanaretina Covid-19 izay mbola manaloka ny firenena malagasy amin'izao fotoana izao. Saika afa-po amin'ny tolotra omen'ny ATT sy ny ministera fitaterana avokoa moa ireo olona tonga manao izany fangatahana izany androany. Aloha teto mety ihany fa tsy dia hitako inona ny ilana loatra moa fa arakaraka ny fahabetsahan'ilay olona ety. Rehefa betsaka ilay olona dia vetivety ianao dia voaray rehefa betsaka ilay olona dia elaela fa rehefa vitsivitsy ilay olona dia vetivety ianao dia voaray. Ilay izy moa mivaly tsy dia hoe ela ohatrany ahoana fa indraindray mipetraka ilay hoe rapitso alaina indraindray lasa 2 jours indraindray lasa 3 jours. Fa ny maximum ela indrindra aloha izay 3 jours ngamba no hoe ela indrindra. Fa ny ankoatran'izay 2 jours, 1 journée hoe andro-herinandroany dia tia alaina raha dia zay. Amin'ny ankapobeny izany mahafapo anareo mpanjifa ihany ilay etsika tao. Ilay izy ngamba dia hita hoe inona mahafapo sy tsy mahafapo fa tsy maintsy manaiky an'izay fandaminana ianao. Raha ny sitrapon'ny mpanao zavatra ny aterinandro izao dia vita rehefa avy eo. Fa izay aloha ny fandaminana dia tsy maintsy manaiky ianao dia tsy maintsy manaraka an'izay. Hetsakilan'izay dia tiana ihany ny manamarika fa mbola manan-keratra any ireo fahazon-dalana navoaka tamin'ny 15 andro voalohan'ny fiboany. Tato ato mantsy dia nisy ny tsy fankazona hevitra teo amin'ny mpitandro filaminana manao ny asany misakana ireo fiara mivezivezy amin'ny filazana fa efa lany daty ireny fahazon-dalana ireny.
Fantatra ary fa manan-kery avokoa ireo taratasy sy fahazon-dalana azo hatramin'ny nanomboan'ny fiboahana hatramin'ny izao fotoana izao. Izany eo amin'izay resaka fitaterana izay ihany isika atao anatin'ity fanadihadiana ity, efa manomboka mihavitsy ireo orinasa mangataka alalana ivezivezy amin'ny fitaterana eny amin'ny gare routière Antotapenaka. Ny farana omaly ny fahafahana mody any amin'ny faritra ho an'ireo avy eto Analamanga. Mbola maro anefa ireo olona avy any amin'ny faritra tsy nahazo fahazon-dalana ka tsy tafody any an-tanindrazana. Isan'izany ireo mpianatra vao amin'ny faritra Sofia mandrato fianarana ambony eny amin'ny oniversite an'Antananarivo. Miatrika fahasahiranana izy ireo manoloana ny fepetra fihibohana ho afiarovana amin'ny fampahatahan'ny coronavirus. Izay misolo-tegna mpianatra avy amin'ny faritra Sofia izay miaigny tanteraka anatin'izany confinement total zany satria hainay atsapanay fa arety mandoza ty arety ity ary eto zahay voreto satria misy ray aman-dreny natsapa nitsindro zahay fa sahirana ara-pivelomana ara-tsakafo ka nampiantso reto mpianatra reto zahay mba voreto ary vogna agnaja zay fepetra napetraka filam-panjakana amin'izay lamy tokony tsy famparitany zany valana aretina zany ka noho izany dia faly sady mankasitraka zahay amin'ny fepetra zay napetraka fa raha zao mitohy mety voafentsika foana ny valana aretina. Tonga teny Ankatso nitsidika ireo mpianatra avy any amin'ny faritra Sofia ireo ny fikambanana Matita izay tarihan'Andriamatoa Hyacinthe Befeno sy ny antoko TGV izay nosoloten'Andriamatoa Prinsia Soflira. Mivimbina izay tsy rambiny tanana izy ireo ho fanampiana ireo mpianatra avy any amin'ny faritra Sofia. Nahitana akora ilaina amin'ny fiainana andavanandro toy ny menaka, vary, siramamy ary atody izany. Tonga eto zay anatitra an'ireto fanampiana mba ho mariky ny firaisampo amintsika amin'ny ady amin'ny aretina Covid-19 ataotsika malagasy ity. Atolotro izy ireo amin'ny anaran'ny TGV national, TGV Sofia ary ny association Matita. Kely de kely izy ireo fa ny fomanolotro no zava-dehibe. Tsy hijanona hatreo fa mbola hitohy any amin'ny faritra izao asa sosialy notanterahany antoko Matita sy ny TGV national izao. Tsy adinona ny entanareo mpianatra amin'ny fihetsika tsotra nefa ahafahana misakana ny fiparitahan'ny Covid-19. Fa mikasika ilay tohana homen'ny fanjakana kosa indray dia nahazo ny anjarany amin'ilay vatsin-tsinjo avy amin'ny fitondram-panjakana ihany koa ny mpanao gazety izay tsy maintsy mivoaka isan'andro manatanteraka ny asany amin'izao fotoana ny fihoboana izao. Ny governorana Analamanga moa no ny andraikitra ny fizarana izany androany teny Ambohida. Tsy diso anjara amin'ny vatsin-tsinjo avy amin'ny fitondram-panjakana ihany koa ny mpanao gazety amin'izao ady hatrehan'ny Madagasikara amin'ny coronavirus izao. Ny mpanao gazety izay tsy maintsy mivoaka ny trano manatanteraka ny asany isan'andro amin'ny fanomezam-baovao ny isan-tokantrano. Ny governorana Analamanga no ny andraikitra izay fizarana ny vatsin-tsinjo ho an'ny mpanao gazety izay Tetsy Ambohida tamin'ny ity maraina ity. Amin'izao fihoboana zao naniraka anay ny filoha Andry Rajoelina hoe mba jereo koa ny mpanao gazety rehetra tsy ankanavaka dia zay ny anisan'ny natonga anay ny antso anareo rehetrarehetra tsy ankanavaka zay mpanao gazety amin'izao fihoboana zao satria nareo koa ny tena mitondra ataoko hoe mitondra zava-dehibe ho an'ny firenena. Ny faniriana dia mba vaovao marina daholo ny avoakatsika ataotran'ny efa natao hatramin'izay dia ny faniriana koa dia raha misy tsy mety afaka amin'ny teny nareo mpanao gazety satria nareo mpanao gazety ny afaka enonay koa hoe misy lesika tatsy dia ho ahitsy fa misy vary zany ray vony ty dia siramamy ty menaka dia savony ho an'ny tsiraray ho atolotra ho anareo rehetrarehetra mpanao gazety rehetrarehetra atolotra ny président Rajoelina mpitiavana ho antsika rehetrarehetra zay ngamba no aminy. Dia zavatra ataon'ny région moa zao dia zavatra ataon'ny région zao dia manome an'le taiza zazak'amboty reny zany ny tena atao sy lehibe antitra centre reny no be da maro izy ary tena mampanahelo mihitsy rehefa tena mijery anazy dia reny no atao. Dia mbola manao antso avokoa amin'le tompony andraikitra zay asena manangana an'le loharano
aza atao fividianana tavan'olona re le izy fa mba ataovy am'izay olona miendrika tokony tantana fa tamin'ny voalohany le izy misy fizarana dia olona tsy tokony azo ny lasa mahazo olona tena mahazo tsy mahazo zay ny anendriana an'le loharano ka dia manao antso avy amintsika rehetra zay tompona ndraiky mba aleo tena manaraka amin'le ataoko hoe le esprit an'le tondrana an'le fananganan'le loharano no ananganana azy dia misaotra nareo mpanao gazety dia mahay reza daolina nareo mpanao gazety fa kely sisy io e raha ohatra ka tsy mivoaka ny trano ny olona rehetrarehetra fa raha mbola mivoaka ny trano ny olona rehetrarehetra dia tsy maintsy mbola hitoy ity. Nisaotra sy nankasitraka ny fitondram-patsakana amin'izao fanoana ny mpanao gazety izao Andriamatoa Gérard Rakotondriana filohan'ny olavitry ny mpanao gazety. Fa tahaka ireo mpampiasa vola maneran-tany dia voatoetoena ihany koa ny fidiram-bolan'ireo mpandraharaha eny anivon'ny faritra Boeny noho ny fanapahan-kevitra andraisana hiadiana amin'ny fiparitahan'ny Covid-19 niaona tamin'ireo tompona ndraiky mpanjakana ao an-toerana izy ireo ahafahana mitady vahaolana vonjimaiky mikasika izay. Nanatanteraka fihaonana tamin'ireo tompona ndraiky mpanjakana ireo mpandraharaha mpampiasa vola amin'ny faritra Boeny ny talata 7 aprily lasa teo tao amin'ny trano Benivaritra sy ny indostria eny amin'ny Boroahajanga. Angataka fiara-miasa sy fanalefahana ireo vesatra mianjady amin'ny mpandraharaha moa ny anton'izany araka ny resaka nivoatra ny andritran'ny fotoana. Natao moa ty fifampiresahana tamin'ireo mpandraharaha teto amin'ny faritra Boeny tatao amin'ny ity antenimera ny varotra sy ny indostria eto Mahajanga. Misy moa zany ny fampafantarana andreo mpandraharaha ireo satria saika voasolitena teto daholo ireo mpandraharaha izay misehatra tao anatin'ny seperina izay misy atao anatin'ny faritra Boeny tao moa ireo avy amin'ny fitaterana na an-tanety na an-dranomasina ao ireo misehatra amin'ny sehatra ny fizahantany ao ireo manao asa tanana ao vondrona orinasa madinika tsaratsara ny ary lehibe ka nampafantarina azy ireo moa zany fa mitoy ny mesure d'accompagnement izay mety ny fitondram-panjakana foibe ho an'ny mpandraharaha manoloana ny zao état d'urgence sanitaire zao ary koa zay zavatra zay moa dia tsy hoe ho an'ny mpandraharaha irery fa misy koa ireo mesure d'accompagnement izay miantefa zany amin'ny sambatan'olona mihitsy raha tsy ilaza fotsiny ohatra hoe ohatrany atao amin'ny fanalefahana eo amin'ny fandoavana ny volan'ny jirama ary ny fampafantarana ihany koa ireo orinasa ireo mpandraharaha ireo fa ny fitondram-panjakana dia tsy tia fantatra mihitsy hoe ny fisiny zany chômage technique zany fa tsy misy zavatra tsy vitan'ny fifampiresahana ary teto moa ny zavatra nafinaritra dia betsaka ny sosikevitra miainga avy amin'ireo mpandraharaha ireo mba ahafahany tsirairay zany mba miatrika izao ady iraisana eo amin'ny tsy fiparitahan'ny coronavirus izao ary ny zavatra voaresaka teto koa moa dia satria ireo mpandraharaha ireo dia petraka eny anivon'ny fiarahamonina eny isan'ny nazavaina teto koa ary manararaotra koa zay manazava ny sain'ny mponina rehetrarehetra eto amin'ny faritra Boeny fa raha hoe misy le fanapahan-kevitra zany ny raisy ny fitondram-panjakana mba apody ireo havantsika ireo zanakitsika izay nanao namita hiraka namita fianarana mitsabo tena tany ivelan'ny faritra ka nan'olon'le confinement partiel izay nahazo amin'ireo faritra izay efa nitrangana kana corona ireo dia tsara ny manamarika fa tsy hoe tonga aty ireo havantsika ireo dia tsy misy fanaraha-maso atao azy ny fitondram-panjakana dia tsy mipetrapetraka foana ary tiako mifampizara amintsika zany fa ireo havantsika ireo vohiditra ria amin'ny barrière sanitaire izay napetrakintsika
dia manao engagement hoe anao fiomboana izy any an-tranony. Ny tokony atao ankoatr'izay hono nambaran'ny lehibe ny faritra Boeny mpisolo-toerana dia ny fifanomezan-tanana eo amin'ireo mpiantsehatra miankina sy ny tsy miankina amin'ny fanjakana ahafahana mivoaka mandresy amin'ny diady atao amin'ny fahavalo tsy tamaso ity. Fa noho izay fitohizan'ny fepetra izay dia ny fiboahana izay mbola hitohy hatramin'ny 20 ny volana aprily ho avy izao dia nahatsiaro manana andraikitra amin'ireo tanora mpiray tandrazana aminy mandranty fianarana eto amin'ny Université Antananarivo ny fikambanany tamingan'ny bifandriana viaratra na ny fitabe ka nanolotra ireo entana ilaina andavanandro an'ireo mpianatra mbola tavela eto Antananarivo. Ireo entana ireo moa dia nahitana vary, voamaina ary ihany koa savony sy menaka. Tsy nitaza-potsiny ny fikambanan'ny tamingan'ny befandriana varatra na fitabe manoloana ny toe-draharaha misy eto amin'ny firenena sy ny olana izay sedrain'ireo mpianatra avy amin'ny faritra davela eto Antananarivo. Nitondra ny anjara birikiny izy ireo ary nanolotra fanomezana ahitana vary, menaka, savony ho an'ireo mpianatra izay tsy afaka namonjy fodiana any amin'ny tany Naviny. Manoloagna ny valagna aretigny coronavirus izay valagna aretigny mandoza ary mahafaty dia nanapa-kevitra moa ny filohampirenena hajaina Andry Nirina Rajoelina ny nanohy toy période de confinement. Izahay zoky ray aman-dreninareo dia agnatin'ity fikambanana tamingan'ny bifandriagna zay mipetraka eto Antananarivo dia nahatsapa manana didy ary manana andraikitra amin'ny fagnampiagna ireo zandry izay manohy ny fanaovana zany confinement zany eto amin'ny campus universitaire Ankatso. Efa be ny ezaka vitan'ny fitondram-panjakana amin'izany fagnampihagna ny mpiarabelogno zany. Kanefa zahay koa agnatin'ny association sociale izy ity dia mahatsapa koa fa manana didy tokony hitondra zany fagnampiagna zany. Ka zany indrindra ny antony nahatonga zahay nidodododo aty amin'ny campus universitaire ny Ankatso ity nitondra fagnampiagna izay voatsirambin'ny tagnana ho an'ny zandry reto. Nanambafy ihany koa ny filohan'ny fitabe fa tokony araka ny fepetra efa noraisin'ny ny fanjakana ny mpianatra ny rehetra dia ny anajana ny fihibohana. Ny fikambanana fitabe dia fikambananareo avy amin'ny distrikan'ny bifandriana varatra any amin'ny faritra Sofia. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nantsoina renoenoina teny amin'ny sampandrara-misahana ny cybercriminalité ny maraina teo, izany hoe tetsy amin'ny cybercriminalité tetsy amin'ny polisy-pirenena tetsy Anosy i Maherylanto Manandafy mitondra fanazavana mikasika izay antony nanantsoina azy teny izay moa ny tenany raha natao fanadihadiana. Antony nampitsoina zany tato amin'ny PC dia enquête mombana cybercriminalité mikasika ny diffamation hono hoe niteny hoe nangataka vola tamin'ny FFKM ny TVM. Iza moa tsy teny lesoke d'instruction satria misy olobe voateny ao anatin'le izy dia alao hijanona ho an'ny tribunal zany zavatra zany fa misy proof zany tsy dia atahora loatra mofan'izay. Fa ny zavatra mba teneniko zany dia misy olona misaikosaiko loatra ao anaty fitondrana ao managadragadra olona fahatany io tsy mety. Ohatran'izany zao ny Cool TV ny Navoreal koa. Ny Cool TV moa zany tsy haiko izy mademoiselle iny izy ny teny fotsiny na izy piégé tao amin'ilay téléphone maninona tsy le olona piégé azy ny tiatrainy fa maninona no izy mpanao gazety tsy fantatro firy taona. Ny momba ny Real moa zany tapahana reny ny zany koa mety azo mbola azo tao ny diffamation koa zany fa mbola miteny eto ny tapahany tary amin'ny teny ambony tsimo no momba ny arfinina koa arfinina zay fahavaloko ny ady tamin'ny fonina hatramin'izay fa mba tsy rarany koa reny raha ohatra ka coronavirus ny divany
fa tsy reny zavatra reny ny atao akory ary efa voaporofy efa tsy izy no nanao azy efa nisy porofy nentina fa dia nampidirina ihany izy ka izany zavatra zany mba manatra zany za moa dia niady foana hatramin'izay stabilité de l'état ny zavatra voalohany zay fa afaka misy fampandrosoana zany fa tsy hoe tonga akory amin'ny état d'exception dia anararoatra vatany ohatran'izany satria izy minisitra satria tsy zany izy ary zay dia mbola vonina roatra ka mbola iantso izy. Lozam-pifamoivoizana kosa indray dia nitrangana lozam-pifamoivoizana tetsy Andriafanambojanahary io maraina io tokony tamin'ny 5 ora maraina tany hoany. Olona iray no fantatra fa namoy ny ainy tana nandritra izay lozam-pifamoivoizana izay. Ndao arahana anatin'ity fanadiadiana ity ny fitrangan'izay lozam-pifamoivoizana izay. Nitrangana lozam-pifamoivoizana namoizana ain'olona roa tetsy Andriafanambojanahary io maraina io tokony tamin'ny 5 ora sasany tany hoany. Araka ny fanazavana nomeny ireo mponina eny toerana dia nisy fiara tsy mataho-dalana iray nandeha mafy dia mafy, nandona mpivarom-boankazo nandeha bisikileta izy io, maty tsy tradrano ilay mpanamory bisikileta noho ny hamafy ny fifandonana teo amin'ny rotonta. Saika andeha tsoaka ilay 4x4 nefa dia nifakolona hafa indray tao anatin'izany amehana izany. Namoy ny ainy teo eo ihany koa ity olona voadona ity. Noho ny hamafy ny fandehany dia nivadibadika ilay fiara tsy mataho-dalana ka teo vao tafajanona. Araka ny nambaran'ireo nanatry maso dia naratra mafy ihany koa ilay mpanamory ka dia nentina teny amin'ny hôpitaly Agiera Ampefiloha. Amin'ny alahady 12 ny volana aprily ho avy izao no ankalazan'ny fetin'ny Paska isika. Fetin'ny Paska izay ao anatin'ny olana amehana ara-pahasalamana amin'izao fotoana izao sy ny ao anatin'izay fihoboana tanteraka izay mitondra ny anamariany ny fankalazana izay fetin'ny Paska izay moa ireo olona sendran'ny mpanao gazetinay. Hiavaka tanteraka ny fankalazana ny fetin'ny Paka 24 amin'ny alahady ho avy izao. Ho an'ireo kristianina dia ny fanarahana ny fitaom-pivavahana amin'ny fahitalavitra no fandaharam-potoana entina anamariana izany rehefa tsy afaka hamonjy ireo fiangonana no nitondra raha misy eto amin'ny firenena sy maneran-tany. Mivoaka dia tena tsy mivoaka an-trano fa ao an-trano. Tena nandavanandro fa ny mahasamy hafa azy fotsiny ilay tsy mivoaka an-trano. Ohatran'iny moa zany ohatrany efa misy ilay fanjarana ny amin'ny teny ny amin'ny fampivavahana teny amin'iny zany na rahanay. Eo amin'ny enti-manana amin'ny mahafety azy indray dia nanambara ireo olona fa tsy misy ny fanomanana ny fety noho ny tsy fahafahana miasa sy mitady vola. Tsisy fanomanana mihitsy. Inona ny antony hoe tsisy vola ampian'ny somazy misy ny vadinay marary dia tsisy fanomanana mihitsy. Izy na tsy afaka amin'na dia tsy nieritreretina mihitsy ilay zavatra nahazotra amin'izao. Afaka mivavaka ao an-trano. Amin'ilay fotoanan'ny Paska io ary ny lundi de Pâques. Afaka mivavaka ao an-trano. Manao fetifety kely eo an-trano ohatra misy inona atao hoe pareho tsy atao ve moa inona ny atao. Dia ohatran'ny fety rehetra ihany mba izay misy ao ny tsinjaraina e satria fantatra zao hoe ao anatin'ny confinement budget zany arakarak'izay antonana. Ho an'ity rangahy ity kosa ohatra dia nanambara izy fa isan'andro ny fankalazana ny fetin'ny Paska satria isan'andro no maty ho antsika i Kristy. Ny Paska moa zany aminay adventiste isan'andro le Paska. Izay zany mankalaza. Zany zany akory tsy manao tsinontsinona ny Paska izay ataon'ny fiangonana fa izay le anay. Isan'andro efa mankalaza izay Paska. Isan'andro izay mankalaza Paska foana. Satria Kristy maty Paska ho antsika. Izay mihitsy moa ilay voalaza ny soratra masina. Hoe Kristy maty Paska ho antsika. Isan'andro zany. Ny adventiste zany e. Arak'izany dia tsy tahaka ny isan-taona ny fankalazana ny fetin'ny Paska amin'ity. Eo ihany koa ny alasinainy Paska izay natokana hitsangatsanganana izay tsy mbola ho afaka atao ihany koa amin'ity indray mitoraka ity. Fa namokatra rano fisotro madio amin'ny tavoahangy vera ny Star ka ilay marika rano fisotro kristalina no nisantaran'izany. Antony maro no nahatonga izay ka voalohany amin'izany ny fitsonjovana sy ny fiarovana ny tontolo iainana. Tavoahangy plastika matetika no mahazatra antsika rehefa mividy rano amin'ny tavoahangy.
Ka ity kosa miala kely mazatra vokatra vaovao an'ny orinasa Star ny eau de table voalohany eto Madagasikara dia ny eau de table cristalline amin'ny tavoahangy vera litatra amin'ny vidiny 1000 montsy. Hita eto Antananarivo izy ity. Izany moa dia ao anatin'ny politika RSE amin'ny orinasa Star izay miezaka foana ny manosika ny famokarana amin'ny tavoahangy vera izay manampy kokoa amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Ity vokatra vaovao kristalina ity koa dia natao ho fitonjovana an'ireo mpanjifa izay afaka mividy vokatra manaraka ny kalitao Star nefa amin'ny vidiny mirary kokoa. Ka manomboka androany alakamisy 6 aprily dia hitantsika manerana ny mpivarotra mazatra antsika eto Antananarivo ity vokatra kristalina vaovao ity. Tapitra ihany koa tompoko lasy sy tompoko vavy ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.